Taranja tekpol, taranja vaovao lalovina eto Madagasikara izy ity izay sambany no isina izany. Nandalo teto amintsika mihitsy ny solitenan'ny federation iraisam-pirenena nampahafantatra ny fisian'ity taranja ity ary mitondra fitaovana ihany koa ahafahan'ny malagasy milalao izany. Avy hatrany dia tsy niandrela ihany koa ny komite olympika malagasy fa dia avy hatrany dia nanoana ity taranja ity ka horahantsika ary ao anatin'ity fanadihadiana ity ny fampahafantatra tarana izay resaka tekbol izay. Taranja vaovao lalovina eto Madagasikara indray manomboka izao ny tekbol. Malaza botsy ny nampahafantarana tetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fantanjahantena mahamasina ity taranja ity. Andalo eto Madagasikara mihitsy amin'izao fotoana izao no sady nanolotra fitaovana ilalaovana sy ianarana azy ity ny solotenany federasiona iraisam-pirenena ny tekbol. Mitondra fanazavana araka teknika mahakasika ity taranja ity Andriamatoa Andriamanarivo Franklin, tomponandraikitra ara-teknika ny tekbol. Ny amin'ny ankapobeny moa zany a misy lalàna mifehy règle du jeu a amin'ity resaka tekbol ity. Voalohany moa zany a ny lalao a dia fehezin'ny seta anakiroa, deux seta gagnant zany. De ao anatin'ny seta anakiray a dia 20 points zany. Ny lalàna faharoa tsara ho fantatra amin'ny ankapobeny a ny mpilalao anakiray raha simple zany a ny jeu dia 3 touches maximum, zany hoe a bazina jonglage zany a ity resaka tekbol ity zany. Maximum zany a 3 touches ny mpilalao anakiray a de manao renvoi any amin'ny terrain. Afaka mitouché ny ballon rehetrarehetra ny corps sauf ny main. Ny tanana zany a tsy afaka ohatra ny football ihany koa, fa azotsika tenenina amin'ny teny gasy hoe football ambony latabatra zany a ny tekbol. Ny lalàna manaraka tsara ampahafantarana antsika ihany koa ny raha ohatra amin'ny double zany izy a dia afaka mipasy zany amin'ny namana, fa tsy maintsy respectena foana ny 3 touches zany a de manao renvoi amin'ny terrain anakiray. Ny fomba fanisana anazy moa zany de ohatra ny fanisana ny reny compte point amin'ireny voley ihany na amin'ny tennis. Rovina ny eritreretina hoe isy fifaninanana zany amin'izy ity eto Madagasikara? Voalohany indrindra dia isaorana ny filohan'ny komite olympika zany a nampiditra n'ity taranja anakiray ity, fa araka ny fanomezana avy amin'ny fédération internationale dia misy table anakiroa moa zany io, fa ny anakiray moa zany a dia apetraka eto andrenivohitra, ny anakiray a dia apetraka any Toliary, ka rehefa mety manomboka amin'ny voalohandohan'ny taona 2019 zany a ny fifaninanana. Tsy nisalasala ny komite olympika malagasy nanohana avy hatrany ity taranja ity satria tsapan'izy ireo araka ny fanazavana ny menandriamatoa sy teny Andrinasolonieko sa filohan'ny komite olympika malagasy fa ho lasa lavitra amin'ity taranja ity i Madagasikara. Tombontsoa ho an'ny tif football koa dia satria manampy be azy, izay mahatonga ny ekipa nasionaly any an-dafy ireo mampiasa na reny amin'ny mampiasa tekbol daholy any amin'zareo mba hampitombonzareo an'le raha tokony izy zany a tokony mivoaka koa fa ny ministera koa tsy haiko ny problema ny ministra misy teny fa le famorota moa ny ministra io tsy maintsy ministra ihany fa tsy mijanona aza efa fitaovana fa ministra efa manafaka tabla ahafahany satria raha io eo zaraina isaky ny faritra ireo tabla reo zany mazava ho azy fa ty football fanotena azy fa ny tena tanjona izy mba ho kilalao any an-tsekoly a kilalao reny amin'ny kartie. Na
nazo ity fitaovana ampiasaina amin'ny tekbolina ity avokoa ireo faritra maro eto Madagasikara, saingy roa ihany aloha no efa eto an-toerana, dia ny faritra Analamanga sy Atsimo Andrevana no ametrahana azy amin'izao fanomboana izao. Ny fanovana ny servisy ho any ananana.